Androany latsinainy fahavalon'ny jona 2020 izao dia faly miarahaba an'ny mpanaraka an'ny site Groupe Geyser ny tenako. Ny vokatra androany izay aseho anareo zany dia le atao hoe spray assainissant désinfectant azo avy amin'ny ravitsara sy ny aolia. Izy ity dia vokatra nataon'ny Vaniala zany mba hiarovana sy hanatsara ny rivotra tontolo iainana, indrindra indrindra rehefa mifanerasera be dia be amin'ny olona. Izy ity zany dia natokana ho atao hanatsara, hanadio indrindra izany rivo-piainana izany na ao amin'ny trano, efitrano iasana na efitrano atoriana na ihany koa indrindra indrindra any anatin'ny fiara sy toerana ze mety ilaina fanadiovana rivotra. Fomba fampiasana azy dia atao amin'ny rivotra ohatr'izao zany ze amin'le toerana ilaina misy azy. Azo ihany koa izy atao amin'ny tanana ohatran'ireny solution désinfectante ireny dia anasana tanana. Azo ihany koa izy atao zany amin'ny surface de contact na ny akanjo ho an'le olona ze miditra ao ao an-trano na ao amin'ny toerana ze idirany. Izy io tsy mandoto akanjo velively izy io fa madio tsara mihitsy ary manome fofona manitra ho an'le toerana misy na le zavatra anasiana azy zany. Ny ahitantsika an'io spray assainissant désinfectant ravitsara ny aoly io dia hita eny amin'ny toerana misy vaniala, Antsakaviro zany, Waterfront, Mandrosoa Ivato, fa hita ihany koa eny amin'ny Green sy toerana tahaky ny mpivaro-dasantsy, toerana tahaky ny grande surface ary mety ahitana azy ihany koa eny amin'ny farmasia sy distributeur agréé-n'ny Vaniala.